Bob. Ao Ralatisoa a! Nareo ve hitaingina foana e? Mba manosika akoho indraindray. Mafimafy. Ataovy may e! Nareo ve tsy nihinam-bary maraina e? Tandremo ianao mirobaroba raly an! Mbola be ny programme an! Allô? Iza o? Rajao letsy e! Iza? Rajao a! Rajao letsy fa ho faty Rajao no mitohy marina mafy mitsontsoka polisy eran'ny tanana mbola te hahita raha vonjeo a! Tongava letsy aty a! Mampangaina amin'ny raly any nefa haka! Ok ihany, ok ihany! Ilay rangahy ty be marenina sa maninona e? Aleo aho milaza aminao hoe tapaka ny famatsiam-bola amidy ny robinet. DJ Tsy Bob. mety kizo an'izany ianao. Hazavao aminy fotsiny. Crise! Crise hono hoe crise! Daody neny e. Ouch. Andeha hody inona? Tsisy mody izany. Zay zany no teninao farany. Dana aloha mandeha. Tsy mety amiko koa ny finoantsika raha zany no izy. Nga misy tsara ohatran'io? Ka raha izany ary dia izao e, ataovy nofinofy, tandremo sao hitan'ny olona. Tonga mba ataovy nofinofy hono, dia ataovy an'ilay tsy hitan'ny olona hono. Ay. Raly, niova, niova Rajaokelin'i Jesosy. Olo ty ry feno inona nataon'i Lao, voila ao. Biby maloto anie ity reo e. Aza mifangaro amin'ireo. Avia ty, ao, ao. Amen, amen. Tsara mba tsy ho tsaraina e. Amen. Tena kivy aminao aho Rajao marina. Dia mahereza ianao, hivavaka ho anao aho. Izany no teneniko aminao hoe mba fitaha aty aminay. Ny anay mivalim-bavaka eny eo. Mba mijere lavitra. Mba mijere lavitra. Hanompo olona foana zany. Andrasao Paul raha izany no izy. Tsy mahavelona io fiangonana io. Rovina anao vao mba hanana katikata raha zao ny fandehany. He, fa ny am-pelatanana aza mora votsitsako. Aiza zao 56? He, atao ahoana e? Tsy maintsy mampiono tena. Ny rampandeha taona kosa ve moa vao vao mba misy alahady mitandrina afahana mividy essence. Amin'izay ny latsa-makanina manginy fotsiny. Ty olona manao rakitra 20 sy 40 sy 100 ireny ity, ireny no mibaiko ny tena. Tsika ireny dolidoly na mibahana kiraro na slip anaovanao. Zay mihitsy rangahy ty nialako tao a. Aoka ho fantatrao. Zany ny antony nialako tao. Mba antsoy ihany aho hitory teny any aminareo. Antsiko an'ireo kristiana ao aminareo miseho azy ho inona ireo. Zay tsaratsara palitao ihany. Zany no fidina sy mahazo torana. Vatana any am-piangonana fa fanahy mirenireny. Efa rajao kelin'i Jesosy. Aleloia. Midina ianao. Midina. Midina rangahy. Zao raha mandeha. Dehors rahalahy. Tonga dia fantatro. Kabo tandroka avy amin'ny sera. Topetana ity hoe topetana zao an'izany izy. Vitako ty. Mba lehibe ohatr'izao ihany lahy nefa saina kelin'ny rahalahy nentin'ny lahy ty. Mikitia lahy eo fa ny tianako ataoko. Inona koa ary manentimety an'ilay ramatoa ty maka an'izany fo izany. Bon, ce n'est pas grave. Efa tafaverina kosa angamba amin'izany. Finoantsika cinq étoiles ty. J'irai en France. Silence les murs ont des oreilles. Misy sofina ange io rindrina io fa moramora ianao e. DJ Fa nareo ve Bob. dia tsy afaka mendrika kely mihitsy e? Tsika anie malagasy e! Vola grandi efa lasanareo tsy Zay ihany aiza kosa no misy an'izany. Coopérative inona ity e? Rajao, Rajao, ngady lasa. Ianao ihany no tonga zao. Ka tsy hivavaka zany. Vavaka zany hafatritany e! Fitondran'Andriamanitra daholo zao Rajao. Aleloia. Ino fitondran'Andriamanitra amin'izany? Amin'izao tsika afaka manao lisitra manokana amin'izay le izy a tsisy adino tao. Ataovy ao ny lisitra anao dia ataovy ambany entana dia za tsy mahatondro. Ka hiady amin'Andriamanitra zany ianao? Fa ianao zany Andriamanitra? Tatazo ty raha Andriamanitra ianao. Hitanao tsara zany fa fanehany bibidia sy ny dragona sy ny sisa 66 ianao. Pasitera be pety! Any Taosina na tany Eto aty ty tany mody daholo. Kitsoko fokontany eo. Fa inona daholo reto lahy e? Mirobaroba indray ianao a. Ila aloha raha misy tsy ty signalé fa tsy batisa. Tsy hitanao zany hoe firy firy kilomètre zay mahafoa vitan'izao lehilahy zao. Comment François? François Hugues Tobin. Za aza nanangona ny olona tao an-tanàna nanao vondrom-bavaka. Nantolako ange teo ary dossier iny. Dia aseto vakivakiana amin'ny iny. Madame Marianne nanatitra tany amin'ny orinasa mba ahafahana manilika an-dralay. Voilà, justement. Mangina ianao. Ary ianao aloha sao dia heverinao fa hampody anao aho. Manonofy atandro raha zany no izy. Haka ny volako aho. Vola inona? Le vola ameko anao iny f'inona indray? 15 millions. Aiza natako izay volanao? Ianao ange no nampirina azy. Tsy eo amin'ny toerany intsony ilay izy e. Ka tsy hitako izany. 24 heures ameko anao raha. Fenao velo hody sa tsy hody? Andana aloha mandeha miverina mangataka any amin'ny ray aman-dreniko dia teneno azy ny daty hanaovana ny mariazy. Raha olona ray koa ramatoa ty tsy tia be dia be no mipipy a. Tellement eo efa manome toky SMS gratuit isan'andro. Toko prenda izy. Tsia. Allô? Rajao letsy e! Rajao a! Rajao letsy fa ho faty Rajao no mitohy marina mafy a! Tongava letsy aty a! Raha mbola te hahita ahy vonjeo a! Ho faty Rajao no mitohy marina! Tongava letsy aty a! Tonga hoe lasa Delphine. Tilikambo avo be vy be ny azy. Raha mbola te hahita ratsy la. Fampangainy raha ihany nefa haka. DJ Bob. Tonga indray ity ny lahy, tonga indray. Mampitera ny zanany avy any an-dafy hono. Azon'ny lahy zany, farandreny zarandreny raha zany ity ah. Raha lahilahy ity lahy. Ah, ianao indray zany. Rabainina. Asa ratsy vitan'ny lahy, tiana vola sy sandaina. Raha lehilahy, ary tsy mety fay ny adala. Sao dia heverin'ny lahy fa misy manadino aty le ty ah. Ao am-piangonana ao, ao raha hijery anah. Fa miteny an'lahy nefa valolo ty tsy mankany ah. Zara taniny any. Mangigina mijery azy aza, maimbo azy lahy. Poa! Fleur angaty ve marenina sa maninona e? DJ Vao eo aho milaza aminao hoe tapaka ny famatsiam-bola midy ny robinet.